Mila famonjena ihany koa ny mponina ao Amorondava vokatry ny voinaroa izay anitranga tany amin'ny toerana ankilany sy ny famaizan'ny trano ampolony sy atao amin'ny fokontany avarandrova andaniny kosa ny fiakaran'ny rano vokatry ny fahavakisan'ny fefilosy ny fiakaran'ny ranomasina. Mitondra fanazavana misimisy mikasika izay indrindra ny depute ny Morondava Christophe Tsiliva Didio. Tany haitrano atsiravina izay atao Morondava ao amin'ny fokontanin'ny avaradrova, tsisy zavatra ny azo raisina, ny kitapon-jaza, ny rehetrarehetra tsy afaka mianatra ny ankizy, trano may, zay ny anankiray. Fa amintsika miteny zao miakatra ny rano nanomboka homaly efa ho 4 metra zao a amin'ny tapany atsimo raha avy aty amin'ny route nationale avy aty Antananarivo baka Morondava, tapany atsimo dibo-drano tanteraka, de mifanena amin'ny fiakaran'ny ranomasina koa le izy amin'izao fiteny zao, zany hoe miapira zany ny situation any, de dobo-drano tanteraka ny olona zao miakatra amin'ny toerana ambonimbony aby, lasa ny rano ny fananana rehetrarehetra, ny fiompiana tena mila vonjy. Ny kibo fa lohaka ao mosary ny vahoaka ao satria lasany rano aby fambolena zay no ataony rano, ka ny angatana zany a de vonjy rano vaky na zay azotsika atao anampihana ny vahoaka ao Morondava. Tamy maraina teo a de noron-dranomasina moa zany tena lasibatry ny ranomasina ao amizao, de miakatra ny havony rano ka traboina marobe no ao Morondava amizao vonjy, tena mila vonjy zay ao Morondava amizao. Zay natongavako aty amin'ny BNJRC satria ty moa no tompona andraikitra mahakasika an'izay voalohany, de miazakazaka aty satria mba fananao ny azony atao a ny ratsy mangaika ny fitondram-panjakana ao an-toerana na ny manam-pahefana ao an-toerana nanao zay azony atao ihany, fa io tsy vitan'olondrery fa tsy maintsy miara-misalahy tsika rehetrarehetra zay tsika vao mahazo resultat tsara. Misy ny tapaka fa raha ny avy aty Antananarivo aloha zany accessible tsara ao Morondava, fa ny tapany atsimo zany tena voa.